mpianatra eo tongotrao. Emisao chanao Jesu malalo chachizao futona mamizao yanaranai atunguchao izahai izai pianachao kuambitenenare Jesu malalo izahai iainuchalanao kairote nyadamina itwechapechaka wampunaya kuambitenenare Jesu malalo izahai iainuchalanao kairote nyadamina itwechapechaka wampunaya irote nyadamina itwechapechaka wampunaya. Rwanda, paradisa kely ho an'ireo mankafy zavaboary. Anarivo ny angano mikasika izany toeran'izany. Anisan'ny vahoaka tanora indrindra maneran-tany no mponina ary 7 taona eo ny taona salantsalany. Fomba mahomby hitoriana ny filazantsara ny fampidiran'izany ao anatin'ny fanabeazana. 500 kilometatra miala ny renivohitra Kigali no misy ny Ngoma Collège, sekoly adventiste Ambaratonga ambony ho an'ny fitsaboana. Ireto avy ny diplôma ao: licence, diplôma nampitsabo-panampy, diplôma nampampivelona. Mahafinaritra ny tontolo iainana misy sekoly satria 700 kilometatra ny ahavon'ny toerana misy azy ary mifanandrify amin'ny Farihy, Kivu. Tsy dia misy fialamboly etỳ amin'ny manodidina. Rehefa makato ianao dia azonao antoka fa hianatra no alehanao ato. Ny any zavatra tokony atao dia mipetraka ary mifantoka amin'ny fianarana. Taona vitsy lasa dia nanomboka nampiditra mpianatra avy amin'ny firenena hafa ny sekoly. Noho ny fikasana ivelatra kokoa sy hanampy ny taranjam-pianarana dia ilainy ny hanampiana ny efitra amin'ny fatoriana ho an'ireo mpianatra vaovao. Rehefa jerena nefa nisan'ny mpianatra dia azo antoka fa tsy afaka ampiatrany mpianatra rehetra izay raha miampy lalam-piofanana vaovao. Tena sarotra ho anay ny hanatanteraka izany. Somary ambanivohitra ny tanàna manodidina ary betsaka amin'ny mpianatra no avy amin'ny firenena hafa ka tsy maintsy mipetraka ato ny faritry ny sekoly. Izany indrindra no ilana efitra ny fatoriana vaovao. Tsy tombontsoa ho an'ny sekoly ihany ny hanampiana lalam-piofanana fa ho an'ny fiarahamonina manodidina ihany koa. Ny fitombon'ny isan'ny mpianatra sy ny efitrano dia amorona asa ho an'ireo monina akaiky ny sekoly. Manana ny maha izy azy tokoa ny Ngoma Collège ary mila mahatratra anao ty ambony ireo mpianatra mandritra ny fanadinam-panjakana raha maniry ny azo alalana hitsabo. Na dia mora kokoa ny saram-pianarana any amin'ny sekoly hafa dia miamitombo foana nefa ireo tonga mianatra ao amin'ny sekoly adventiste satria ahitana zavatra tsy hitany amin'ny toeram-pianarana hafa ao. Dia tsy mitovy amin'ny sekoly hafa ny ato. Mahatsapa tena kokoa ho mpianatra kristiana ianao rehefa ato. Mitondra fiovana tokoa izany satria samy manana ny fiaviany ny mpianatra ato ary tsy voatery nanana tombontsoa ny anatra ny soratra masina sy ny momba an'Andriamanitra. Tena tsapako mihitsy ny fisian'Andriamanitra tamin'ny alalan'ity sekoly ity. Fantandaza tokoa ny fandaharam-pianarana ho an'ireo miofana ho mpitsabo-panampy satria efa ampitraikefa tsara ireo mpampianatra. Ho fandraisana ireo tovovavy maro tonga hianatra ao dia ilaina tokoa ny hanampiana ny efitra fatoriana natokana ho azy ireo. Rehefa hoe sekoly mampiofana ho mpitsabo-panampy dia midika izay fa misy mpitsabo-panampy mihitsy mampianatra ao
malala betsaka mikasika ny fitsaboana izy ireo ary rehefa mampianatra anay dia toa hoe zavatra iainany mihitsy ilay mitsabo. Tena mora aminay ny mahazo sy mandray ny fampianarana ary tena manampy anay hahatratra ny tanjona hahatongavanay tato mihitsy izy ireo. Mikendriny tsara indrindra ity sekoly ity ka noho izany eto ambavaka ireo mpianatra sy ny tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny Ngoma Collège. Mivavaha mba hijoro amin'ny foto-kevitra maha-kristiana azy ny sekoly ka tonga mpianatra maro alalan'i Kristy. Ny fanohananao ny fananganana efitrano fatoriana vaovao amin'ny alalan'ny fanatitra ny sabata 17 dia hitondra fiovana lehibe eo amin'ny fiainan'ny mpianatra maro. Misaotra anao manohana ny asan'Andriamanitra. Miarahaba ny zazabody rehetra indray sy ny ankizy rehetra mpanaraka ny fandaharana dia miarahabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy zahay fatratra ny sabata indray dia andao aloha anakambana tanana avy hatrany dia akombona kosa ny tanantsika izany dia aondrika ny loha dia akipy ny maso fa hiara hivavaka isika hiaraka hisaotra an'Andriamanitra. Jesosy zokinay lehibe ny fitiavanao anay dia omenao anjara fitahiana mandrakarivo zahay dia omenao anjara fotoana koa mba afaka hianatra ny teninao. Omeo fahendrena ny ankizy rehetra mpanaraka an'izao fandaharana izao mba hitombo saina sy tena ary handroso fity eo aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Velona izy izay indray no ny anarantsika nandritra ny herinandro. Velona izy ao amin'ny Tesaloniana 1:4-4 nisy ny tsy anjerintsika. Tesaloniana 1:4-4. Inotsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray. Inotsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray. Andao ary miaraka amerina ary sika rehetra. 1, 2, 3. Inotsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray. Bravo! Mahay daholo ny zazabody rehetra. Dia efa mipetraka tsara daholo moa. Mahazo toerana ary dia anaraka ny tantara indray sika rehetra handray lesona avy amin'izany tantara izany. Ny fomba namonoana olona navita heloka be vava tamin'ny andro niainan'i Jesosy tetỳ tany dia toy izao. Nombona teo amin'ny hazo fijaliana izy ireny ary navela ho faty teo. Tsy olona navita heloka be vava nefa Jesosy saingy noraisina ho toy izany izy. Olona 3 no natao hovonoina teo amin'ny hazo fijaliana tamin'io zoma io. Jesosy sy ilay jiolahy anankiroa. Nofatsian'ireo miaramila teo amin'ny hazo fijaliana tamin'ny fantsika arezatra be teo amin'ny tanany sy teo amin'ny tongony Jesosy. Rehefa vita izany dia natsangana izy ireo ilay hazo fijaliana ary naronjo ny rotsaka tamin'ny tany tao anaty lavaka iray. Nivavaka ho azy ireo Jesosy, raiko mamelany elo fa tsy fantany izay ataony. Tena tia azy ireo tokoa izy. Nitraka nijery an'i Jesosy reto mpitondra fivavahana jiosy. Namonjy ny afy izy hoy ireo ny antsoantso nefa tsy mahavonjy ny tenany. Nataon'ireo miaramila fiomehezana Jesosy. Nasian'izy ireo soratra teo ambonin'ny lohany manao hoe ity no mpanjakan'ny jiosy. Niantona teo ankavanan'i Jesosy teo ankavian'ireo jiolahy anankiroa. Nanomboka nomean'i Jesosy ny anankiray. Fa ilay anankiray faharoa kosa ny teny nanao hoe mendrika antsika ny ho faty. Fa ity lehilahy ity kosa tsy mbola nanao zavatra tsy mety na dia kely akory aza. Rehefa avy niteny izany izy dia nangataka an'i Jesosy mba hatsiaro azy. Dia nampanantena azy Jesosy fa ho any an-danitra izy ndray andro any. Lasa maizina toy ny alina ny lanitra tamin'ny tato vovonana. Raiky tahotra ny olona
vetivety taorin'izay dia maty Jesosy. Nampidiny Josefa sakaizan'i Jesosy avy eny amin'ny hazo fijaliana mifatin'i Jesosy ka nataony tao anatin'ny fasana anankiray vaovao. Tsy mbola nandevenana olona nakodiany teo anoloan'ilay fasana amin'ny vato lehibe iray dia nilentika ny masoandro tonga ny sabata. Nitsahatra ny sakaizan'i Jesosy tamin'ny andro sabata. Saingy tena nalahelo mafy tokoa izy ireo. Tsy azon'izy ireo no zavatra nitranga. Inona no zavatra hitranga amin'ny manaraka? Nandeha nakany amin'ny fasana ny sasany tamin'ireo vehivavy tian'i Jesosy ny alahady maraina. Tapotapoka teo ny teny Maria, nangovotra ny feony. Jereo, nisy nanakodia ny vato natao amin'ny vavafasana mba ho hidiny. Sy tapitapitra izay, indro nisy anjely anankiroa nitafitafiana mamirapiratra ny seho tamin'ireo vehivavy verevitra ireo. Nahoana no atao pasana no itadiavanareo ny velona? Hoy ny anjely anankiray nanontany. Efa nilaza taminareo Jesosy fa ho faty izy, nefa hitsangana indray amin'ny andro fahatelo. Laza ireo vehivavy ireo niazakazaka nilaza tamin'ireo sakaizan'i Jesosy hafa. Ny ely aingana dia aingana ny vaovao mafaly. Velona Jesosy, velona Jesosy. Velona izy ankehitriny, ary mbola miely manerana an'izao tontolo izao ny vaovao mafaly momba an'i Jesosy izany. Dia izao izany, tiantsika Jesosy. Maty ho antsika izy, ary nitsangana tamin'ny maty izy dia any an-danitra ankehitriny. Rehefa ho avy indray izy dia andray ny olona rehetra izay mino azy ho any an-danitra mba hiaraka amin'ny toetraminy mandritra ny mandrakizay. Manao daholo ianareo rakisy namako. Tonga indray ty ny sabata mahafinaritra izay ahafahantsika mamerina eto miaraka ny lohahevitra izay nianarantsika nandritry ny herinandro. Ny lohahevitra faharoa amby folo izany izay mamarana ity telo volana ity, izay manao hoe nitsangana izy. Nitsangana izy. Ny andalan-teny izay nataontsika tsy anjery dia hitantsika tao amin'ny Lioka 4:20 andininy fahaenina. Lioka 4:20 manao hoe tsy ato izy fa efa nitsangana. Tsy ato izy fa efa nitsangana. Lioka 4:20 andininy fahaenina. Mahafinaritra tokoa rakizy ny lohahevitrintsika izay milaza amintsika fa efa nitsangana Jesosy. Raha nandalo zavatsakotra izy, niaritra hirifiry izy dia maty izy ho famonjenantsika. Dia indro izy ankehitriny maneho amintsika fa afaka manantena fandresena ao amin'i Jesosy itsika satria efa nitsangana izy. Ka dia andehary hifiditra tanteraka amin'i Jesosy itsika, ilay tompony fandresena ao amin'ny fiainantsika. Dia andao arahantsika indray ary ny tantara. Efa nisy verakizy fotoana anaty izy fanantenananao satria nanantena zavatra manokana ianao tamin'izay. Zavatra izay tena ninonao mihitsy fa isy eo kanefa indrisy fa tsy nitranga izany. Nanantena karazan-javatra manokana maro teo amin'ny fanjakan'i Jesosy tokoa rakizy ny mpianatra. Kanjo maty Jesosy. Inona indray izany izao ny zavatra iseho manaraka? Rehefa avy nijaly mafy mantsy Jesosy dia maty. Teo amin'ny hazo fijaliana izy ny zoma folakandro. Na dia efa maty azy izy dia mbola nanay be ihany ange ireo mpisorony. Noho izany dia nasiany ireo mpisorona miaramila 100 lahy niambina ny fasana nametrahana an'i Jesosy. Vao maraina ny alahady nefa dia nisy horohorontany tapoka nampiovitrovotra ny tany manodidina ny fasana. Nisy anjely mahery namirapiratra toy ny tselatra ny seho ka nanakodia ny vato. Ny vatoka teny amin'i Jesosy ny fijerony miaramila ary nisy fa nivoaka avy tao am-pasana. Feno tahotra loatra izy ireo ka dia lavo tamin'ny tany. Fantatr'izy ireo tamin'izany fa zanak'Andriamanitra tokoa
io nomboany teo amin'ny azo fijaliana io. Toy izay no nandianana izy ireo ny azakazaka nakany an-tanàna, laza tamin'ny olona rehetra izay nifanena taminy zavatra hitany. Ny sasany tamin'ireo miaramila indray dia lasa nanolo-tatitra tany amin'ny lohampisorona rakizy no azavain'izy ireo tamin'ny atsipriany ny fisehoan'ilay horohorontany. No lazain'izy ireo mazava tsara ny fomba nanakodiavan'ilay anjely mora foana ilay vato lehibe. Tena lazain'izy ireo ihany koa fa hitan'izy ireo ange Jesosy mivoaka avy tao am-pasana velona. Tsatra toy ny taratasy rakizy ny endrika ny mpisorona, raiky tahotra mafy izy ireo. Tsy azo lazaina amin'olona mihitsy izany fa velona Jesosy hoy izy ireo tany eritreriny tany. Gaga loatra ka afa-mpisorona be, ankona mila tsy ahateny intsony izy. Andraso aloha hoy izy niantso ireo miaramila izay efa lasa niodina teny. Tsy mahazo milaza amin'iza ny zavatra hitanareo nareo. Laha zao fa ny mpianana no tonga tamin'ny alina ka naka ny vatan'i Jesosy, raha iny ianareo natoriany. Ny orokotra ireo miaramila rakizy na ranare izany. Raha hiteny mantsy izy ireo hoe natory izahay teo amin'ny toerana ny ambenanay dia ho voaheloko ao faty mihitsy ange izy ireo fantatry ireo mpisorona ny tao an'eritreritra reto miaramila. Avy hatrany dia notambazany vola izy ireo. Fotoana fitaorian'ny nandianan'ireo miaramila nakany an-tanàna dia tonga teo amin'ny fasana ny Maria Magdalena. Nahita ny fasana efa foana izy ka dia lasa aingana nampandre ireo mpianatra. Nisy vehivavy vitsivitsy hafa koa nge nandeha tany amin'ny fasana tamin'ny maran'io nefa tsy tao intsony Jesosy. Ny teny tampahalemempana tamin'ireo vehivavy ireto rakizy ny anjely izay nanakodiany vato. Aza matahotra tsy ato izy efa nitsangana araka izay efa nolazaina. Mandeha hanafaingana ka lazao amin'ireo sakaizany hoe manome fotoana anareo rehetra any Galilea Jesosy. Lasa ny azakazaka aingana nakany amin'ny mpianatra ary ireo vehivavy ireo. Rehefa niteny tamin'ny mpianatra rakizy Maria Magdalena fa misy nangalatra ny fatin'i Jesosy dia lasa ny azakazaka nakany amin'ny fasan'i Petera sy Jaona. Nanaraka azy ireo lavy taty aoriana moa Maria. Rehefa niverina tany Jerosalema izy ireo dia nijanona tany aorian'i Maria. Feno alahelo ny fony, nikokoko ny tomany izy teo ampijerena ilay fasana foana. Teo izy no nahita anjely anankiroa niteny hoe raha vehivavy nahoana ianao no mitomany? Satria nalain'ny olona ny tompoko hoy izy namaly. Niodina andeha izy sady mbola nitomany ihany. Tapotapoka teo anefa ninjaina izy feo iray hafa niteny taminy hoe raha vehivavy nahoana ianao no mitomany? Tompoko, lazao amiko ny toerana misy azy hoy izy nitalao. Ry Maria hoy indray ilay veo malefaka. Fantatry Maria avy hatrany ilay feorankizy tsy olon-kafa fa tena Jesosy mihitsy. Tamin'ny fiofeno aravona no nijereny ny endrika Jesosy. Mandeha any hoy Jesosy taminy, lazao ny mpianatra. Dia lasa Maria nakany amin'ireo mpianatra mitondra ny vaovao mahafaly. Velona Jesosy, nitsangana izy nahita azy aho. Eny velona tokoa rakizy Jesosy, mpamonjintsika nitsangana tamin'ny maty izy. Ary satria velona Jesosy dia azonao sy azoko ataony mifidy ny fahasambarana sy ny fiainana mandrakizay miaraka aminy. Ary afaka manomboka teny izao izany fahasambarana izany raha manolotra ny tenantsika ho azy isika sy manaiky azy ho mpamonjy antsika. Miarabantsika tanora zandry indray ary hiaraka midina ny lesona izay nianarantsika nandritra ny herinandro isika. Lesona farany tamin'ity telo volana ity dia lesona 12. Averintsika araloha ny tsy anjery sy ny lohateny. Ao amin'ny Tesaloniana voalohany toko 4:1-12 nisy ny tsy anjerintsika. Andao ary araka. Fa ny tenan'ny Tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feonarika anjely ary ny tropetan'Andriamanitra. Ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Raha izay ny tsenjery dia inarany lohateny fampanantenana fitsanganana maty.
hitantsika fa resaka fitsanganana maty a ny loha hevitra izay ny anarantsika nandritry ny herinandro ary tsy niala fa mbola tao amin'ny tantaranizy telo mianadahy ihany a dia i lazarosy a sy marisy marta efa hitantsika fa maty lazarosy tara jesosy vao tonga raha ny fijery azy kanefa hitantsika fa fanainian jesosy ny ho tonga tara mba hampisehoana ny voninahitr'andriamanitra tonga ny fotoana izay hanehoany jesosy an'izay voninahitr'andriamanitra izay niangona nanodidina azy ny olona teo ny vahoaka maro teo ihany koa marisy marta izay mbola nitomany mandrakariva ny fianakaviana re izay nalahelo teo ihany koa ireo fariseo izay mba mody nitomany ihany koa izy kanefa ny tao an-tsainy tao a tena zavatra hafa mihitsy teo ihany koa ireo mpikarama mpitomany nisy an'izany mantsy tamin'izany fotoana izany hoe mikarama mitomany a ny asan'le olona rehefa misy fahoriana dia nalahelo ihany koa jesosy nitomany izy inona ny tena nampitomany an' jesosy nalahelo an'i lazarosy ve izy nihevitra reo olona reo fa tena nalahelo an'i lazarosy izy nefa hitantsika fa ny fijeriny any reto olona reto a no nampalahelo azy nalahelo ny marta sy maria izay tohatra ny tsy nanana fanantenana indray izy nalahelo any reto fariseo izay mody nitomany kanefa ao aorianao dia efa manana teti-dratsy sahady hamonoana an' jesosy sy lazarosy koa azy nalahelo ny fihetsiky ny olona izy izay ny tena nampitomany an' jesosy ary rehefa vita izay toe-javatra izay a dia naseny jesosy a novoana sokafana ilay vato nosakana ny marta indray izy tamin'izay satria efa maimbo ange mamenatr'olona tsy tiany marta ho jerijeren'ny olona ny fatiny anadahany efa mivoraka ny fahalovana tsy nanaiky nefa jesosy fa nolazainy fa hoe anehoana ny vonahitr'andriamanitra izao ary ny vavaka nataon'i jesosy dia ho fanehoana ihany teo amin'ireo manodidina azy fa zanaka ny rahan'andriamanitra izy no mesia ary tsy avy aminy izao fa tena avy amin'andriamanitra eny izy koa dia andriamanitra ary amin'ny alalany no anaovan'andriamanitra izany fahagakana izany nasehon'ny jesosy fa efa fantatry jesosy a fa miaraka amin'ny foan'andriamanitra fa ankehitriny tia no fantatry ireo olona ireo izany fiarahany a amin'andriamanitra rainy izany navelan'i jesosy ho tazan'ny olona aloha ny fatany lazarosy fa efa tena maty izy mba tsisy resaka indray hoe sao dia tsy maty akory fa tena maty izy ary teo no niantsony jesosy a any lazarosy nasehon'i jesosy fa izy tokoa ilay fananganana maty sy fiainana izy ilay manome ny fiainana vaovao indray izy a no anangana indray dia na tonga tao amin'ny lazarosy indray ny aina avy amin'andriamanitra dia velona i lazarosy ny lesona tiany jesosy ampitaina amin'ireto olona ireto dia hoe afaka ny hitsangana indray ny olona rehefa avy Kristy tia no fantatry ny olona fa rehefa ao amin'ny Kristy dia misy ny fitsanganana amin'ny maty reto fariseo reto tokoa ne tsy nino ny fitsanganana amin'ny maty fa nasehon'i jesosy miariary fa ainy ny manangana amin'ny maty ary mbola ho antsika amin'izao fotoana izao izany lesona izany ny tsenjery dia nampianatra antsika fa rehefa tonga ny tena ny tompo hidina avy any an-danitra jesosy Kristy izay ho avy any an-danitra dia miaraka amin'ny feon'ny arkanjely dia hitsangana izay maty ao amin'ny Kristy ireo no hitsangana aloha rehefa aveo vao misy ny toy ny hoe isika izay velona dia hiaraka hitsena ny Kristy eny amin'ny raolanitra teny fampanantenana lehibe ho antsika izany tanora namako ka na inona zavatra miseho na misy ny fahafatesana fa rehefa ao amin'ny Kristy isika dia hitsangana rehefa tonga Jesosy nampianatra antsika izany ny tenin'Andriamanitra fa tena misy ny fitsanganana amin'ny maty nampianatra antsika fa na handalo fahafatesana voalohany azy isika dia hitsangana indray tahaka ny Lazarosy ny atsapahantsika sy atokitsika ihany koa fa amin'ny fiverenan'i Jesosy fanondroany
dia tsy maintsy isy a ny fitsanganana maty ary ny andraisantsika fanapahan-kevitra ny andray any Kristy satria izay maty ao amin'ny Kristy ihany a no hitsangana rehefa tonga Jesosy. Izay raha mahakasika n'iny lesona iny a mino fanampitombo ny fanantenantsika izay. Mirary soa antsika tsirairay avy a amin'ny manaraka indray. Falindray miaraba ny tanora manontany rehetra, miaraba ny ray aman-dreny ny zoky sy ny zandry rehetra ihany koa. Natratra ity lesona farany amin'izao 3 volana izao. Lesona faha 12 no nianarantsika tamin'iny herinandro iny a, izay miresaka indrindra ny amin'ny hoe mifandray amin'ny fiangonana. Ny tsenjery dia mino fa hainao satria tena efa mahazatra antsika loatra. Petera voalohany toko faharoa andiny fasivindao rahantsika mamerina izany. Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba ilazanareo ny atsara n'ilay niantso anareo hiala maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Rehefa miresaka hoe fiangonana dia ahoana ireny mety hamaritantsika n'izany hoe fiangonana izany? Rehefa hoe fiangonana dia tsy ilay vatan-trano be iny akory ny atao hoe fiangonana, fa ny fiangonana dia ny fikambanan'ireo mpino ao anatin'ny fiombonana anankiray. Ny fiangonana dia tenan'i Kristy ary Kristy mihitsy ny lohany ao anatin'izany fiangonana izany, fikambanam-pinoana izay Kristy ny lohany ao anatin'izany. Inona no andraikitra ny menan'ny fiangonana ary? Ny fiangonana dia arak'ilay voalazan'ny tsenjery teo dia nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany izy ireny mba ilaza ny atsaran'i Kristy amin'ny hafa rehetra. Izay izany ny tanjon'ny fiangonana. Ny adidin'ny fiangonana, ny andraikitry ny fiangonana dia ny anambara ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny manodidina rehetra. Aneho ny toetran'i Kristy amin'ny olona rehetra izay ao anatin'ny aizina sy ao anatin'ny fangidiam-pahoriana, dia izany no antony isian'ireny fiangonana ireny. Ny fiangonana dia tahaka ny vatana izay ahitana ratsana, ahitana ataova maro isan-karazany. Misy ety ivelany, ny maso, ny sofina, ny tanana, ny tongotra, ny fo, ny avonkavoka. Fa ireny rehetra mitambatra ny atao hoe olombelona dia toy izany ihany koa ny fiangonana. Ka ao amin'ny fiangonana dia tsy misy mihitsy iteny hoe za tsy mila ny maso na za tsy mila ny tongotra, fa miara-miasa avokoa ny membre rehetra ao amin'ny fiangonana, ny mpino rehetra ao amin'ny fiangonana mba hampandroso ny asan'Andriamanitra sy mba ahafantarana izao tontolo izao, ahitana izao tontolo izao izay ao anaty aizina ny fahazavana mahagaga izay ananan'i Kristy. Ny fiangonana ary izany ny fitaovana mitendren'Andriamanitra mba ho famonjena ny olona dia nalamina izy io ho amin'ny fanompoana ary ny iraka mpanaovina azy dia nitondra ny filazantsara amin'izao tontolo rehetra izao. Amin'ny asan'ny fanomezam-pahasoavana maro no iasan'ny fiangonana dia ny zava-kendren'Andriamanitra na ho amin'ny vondron'olona lehibe izany na ho an'ny kely kokoa dia ny arahan'ny vahoaka rehetra mizara ny fitiavana amin'ireo izay mifanerasera aminy. Ary ny mahafinaritra dia izao hoe nomen'Andriamanitra ny fanahy masina mba hitarika ny fitiavana ny vahoakany, mba hanova n'izao tontolo izao ary tonga ny olona rehetra handeha hiasa ho an'i Kristy. Dia ianao mety mieritreritra hoe za raha mbola kely ity, inona koa moa izany no anjara-panaovan'Andriamanitra amin'ity fiangonana ngeda be ity? Za ve ho hitan'ny fiangonana akory? Za angamba mety tsy ilavana azy akory? Aza manao an'izany fa tena ilain'ny fiangonana tokoa ny fisianao. Ilain'Andriamanitra ny fisianao ilaza ny hatsaran'Andriamanitra amin'ny hafa rehetra. Ny rariko ry tanora manontany dia izao hoe na kely ianao na lehibe ianao na mana-talenta ianao na ahoana toetranao dia tadideo ny iraka nampanaovina anao dia nilaza ny fitiavan'i Kristy amin'ny hafa rehetra, amin'ny manodidina rehetra. Aneo ny fahazavana izay raisinao avy amin'Andriamanitra ary anaparitaka an'izany amin'ireo izay ao anatin'ny aizina, ao anatin'ity tontolo izay misy antsika ity. Hitantsika ny Andriamanitra dia handray fahazavana tokoa isika mantoanto rehetra ary anaparitaka izany amin'ny hafa rehetra dia tena ho iraka ao amin'ny fiangonana tokoa isika. Samy hitahin'Andriamanitra daholo ary dia ho amin'ny fiaraha-mianatra manaraka indray.
dia tonga indray tokoa tia ny fotoana ry tanora namako ry zatovo namako ny amin'ny fiarahantsika mamerina ny tenin'andriamanitra. Farany teo sika dia niresaka n'ilay hoe fangalarana fizokiana Jakoba Sesao nandaingy mamitaka dia nalaina ny fizokian'ilay zoky. Dia ilay zoky indray lasa zandry, ilay zandry indray lasa zoky. Dia mieritreritra hoe zany ve dia maninony samyizay mirahalahy ihany ange hoe sisisa kanefa dia nisy fiatraikany eny fa na dia teo anivon'ny firenena aza dia nampizara roa ny fireneny zanak'Israely zany lainga kely momba ny fangalarana fizokiana izany teo amin'ny tantara. Dia mandray lesona moa zany tsika hoe tandremo re fa ny lainga kely ohatrany hoe tsy dia maninona iainany zatovo ankehitriny mety hisy fiatraikany eo amin'ny hoavy mandrakizay zany, eo amin'ny asa, eo amin'ny taranaka mihitsy azy satria izay ny zavatra nisy teto. Lohahevitsika farandray kosa zany dia manao hoe tolona teo anilan'ny rian-dranoray. Tolona teo anilan'ny rian-dranoray. Andevaka itsika Genesis 7:20 sy ny 10. Genesis 7:20 hatramin'ny 10. Izao ny Jehova Andriamanitry Abrahama rainao sy Andriamanitry Isaka. Ny tany izay andrinao dia omeko anao sy ny taranakao. Ary indro izao momba anao ka hiaro anao amin'ny lalakalehanao rehetra. Ary ampody anao indray ho amin'ity tany ity fa tsy handao anao aho mandra-panaoko izay voalazako taminao. Izay ndray zany ny teny fikasana azo lazaina hoe mahafinaritra ary sarobidy tonga tamin'ny mpanompon'Andriamanitra. Dia rehefa mijery ny tantara isika, rehefa mijery ny tantara amin'ny Genesis 7:20 io dia rehefa natory ilay mpanompon'Andriamanitra dia nanofy anjely miaka-midina eo amin'ny lanitra sy makaty amin'ny tany. Izay ilay nofy. Dia rehefa mijery ny tantara hatrany aloha be tany indray isika dia nahafantatra tsara isika fa tamin'ny voalohany tokoa nge dia afaka mifanerasera tamin'Andriamanitra i Adama sy Eva. Mifanerasera teo tao amin'ny saha. Kanefa rehefa nisy ny tsy fankatoavana dia tapaka izany. Dia tsy Adama sy Eva ihany no afaka mifanerasera tamin'Andriamanitra fa ny taranaka taty aoriana mihitsy. Dia nijery ny fomba rehetra Andriamanitra dia tonga Jesosy ilay zanak'Andriamanitra nanohy indray izay fifaneraseran'izay. Dia ilay nofy eto dia maneho an'izay mihitsy hoe mbola ho avy ny fotoana, mbola hisy ny fotoana, mbola tia antsika Andriamanitra, mbola afaka mifanerasera aminy tsika amin'ny alalan'i Jesosy. Izany hoe izay manana Jesosy zany dia mbola afaka mifanerasera amin'Andriamanitra. Ary ny teny fikasana izay nomena ny mpanompony hatramin'izay dia mbola afaka omena antsika amin'izao ihany koa satria isika dia mivavaka amin'ilay Andriamanitry Abrahama sy Andriamanitry Isaka, Andriamanitry Jakoba. Indro izao momba anao ka hiaro anao amin'izay lalaka alehanao rehetra. Izay andalan-teny kely tao amin'ny Genesis 7:20 izay mba irariko indrindra mba ao antsika ihany koa amin'izay lalana alehanao rehetra dia momba anao Andriamanitra. Tsy azon'Andriamanitra tao zany raha tsy teo Jesosy. Noho izany, noho ny fisian'i Jesosy ilay zanak'Andriamanitra namonjy antsika dia manasa antsika aho mba hiazona ny famonjena izay nomeny Jesosy. Ankatoa ny teny izay nomeny Jesosy fa Jesosy no vahaolana ho antsika. Ka ilay nofinofy izay nisy taloha dia tsy nofinofy tsy fa azon'Andriamanitra tanterahana amin'ny fiainantsika satria afaka mifanerasera amintsika Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy. Ny vavaka izay tonononao dia afaka hoenon'Andriamanitra ary Andriamanitra dia mampidina valim-bavaka ho anao ihany koa. Irariko mba ho tanteraka amin'ny fiainantsika izany ho fanandramantsika amin'ny maha-kristianina antsika rehetra. Toy izay indray ny lohahevitrintsika ary dia manome fotoanantsika indray ao manaraka fifaliana ilay fanko velomary.
faly miarabanao indray na hatratra n'izao sabata famaranana nyity telo volan'ity sady izao loa hevitra faharoa folo sady tokoa isika ary efa nandray lesona be dehibe tao anatin'izay tantara maro ny safidiana tao anatin'ny baiboly fampiresahantsika ny amin'ny anaovanan'Andriamanitra ololarana ka nyresahana ny amin'ny mpanome sy ny fanolorana izay. Ity loa hevitra faharoa folo izay namarana ny loa hevitra ity dia nyresahantsika ny amin'ilay zatovolahy mpanan-karena dia ireo mpanome amin'ny andro farany. Fa talohan'ny anarana azy ity dia efa nianatra zasenao tao anatin'ity taridalana ity fa ny fanolorana amin'Andriamanitra zany ny fanolorana fanehoana fitokiana sy fiankofana amin'Andriamanitra azy dia ny fanomezana tsy tapaka sy ara-drafitra ary ny fampiarana n'ilay fitsipika hoe Andriamanitra no atao lolaharana ary ny rafitra momba ny trano firaketana ireo ilay ny raha nianatra tao anatin'izay telo volana izay ka tsara ny amerinana kely an'izay. Ity loha hevitra faharoa folo izay miresaka ny amin'ilay zatovolahy mpanan-karena ireo mpanome amin'ny andro farany ity moa dia ny Mateo 7:10 ka hatramin'ny 2:20 no toko fototra izay niarahantsika nianatra nandinika an'izany dia tao anatin'izay no nangalana andiny anankiray ka zasenao ny samy misafidy mba ho atao tsy anjery dia andao mba samy hamerina ny azy hoe eny ary ilay zatovolahy mpanan-karena miresaka na hoe iresahana ny amin'ireo mpanome amin'ny andro farany. Izy ity tokoa rehefa niarahantsika nianatra dia hitantsika fa tantaran'olona iray ao amin'ny baiboly izay nahazo fitahiana ary nandre ny antson'i Jesosy kanefa tsy nanaraka an' Jesosy. Dia ny fanontaniana mipetraka dia ahoana ary ny ahafahan'ireo izay miaina amin'ny andro farany manatsoaka lesona avy amin'ny fahadisoany ka mandray fanapahan-kevitra tsara dia ny mbola fotoanany tsy tara dia niarahantsika nianatra tao anatin'ny lesona fa misy fanasana entitra izay ataon'i Kristy ary ny tsirairay avy amiko sy aminao izay antefana izany dia afaka mitoky amin'ny fiahian'i Jesosy ary afaka mitoky ny amin'ny hoe mianatra miaina ampinoana miaraka aminy ka ny antso foana izay atao amiko sy aminao izany dia ny anekenan'i Jesosy izay manasa anao hitoky aminy. Nanapa-kevitra ny hitoky amin'ny fananany mantsy ity zatovolahy mpanan-karena izay niresahantsika tanatin'ny lesona ity fa ho azy ho anao kosa dia izao ny lesona hoe nandeha izay rehetra fananantsika dia apetraka amin'ny alitara avokoa ary manontany an'Andriamanitra isika hoe inona re Andriamanitra no tianao ampiasako ary amin'ny fotoana manahoana ny ampiasako an'ireto fananana izay nomenao ireto fa raha diso ariana loatra mantsy izay dia ho sahirana zasenao rehefa tonga ny fotoan-tsarotra fa Kristy anefa afaka manampy asanao dia n'izao dia andeha ekeny izy dia andeha anaiky. Maro koa ny lesona efa niraisintsika tao anatin'izay telo volana izay dia andeha anapa-kevitra ny anaiky an'Andriamanitra ka hanao azy lolaharana ary anapa-kevitra ny mba ho mpanome ary fanolorana araka ny sitrapon'Andriamanitra tokoa no atao ao anatin'izay. Ny taridalana moa dia nampianatra antsika ny amin'ny fivavahana marina tao anatin'iny herinandro farany amin'ny ity telo volana ity iny ary nisy taridalana mihitsy moa izay natoro asanao tsara ny mamerina an'izany eto mba ahatonga azy ho tena hoe ho zava-misy ny fampiarana azy eo amin'ny fiainana dia tsy inona fa ireo fitsipika manan-danja izay natoro ny lesona antsika mikasika ny fomba fanehoam-pitiavana amin'ireo sahirana. Tadidinao tsara ve efa nanana fahafahana na tombontsoana mpiatra ve ianao tao anatin'iny herinandro iny fa ny raha niresahan'ny taridalana tamintsika dia hoe izay olona tonga mangataka hanina eo am-baravarantsika dia tsisy azontsika avela ody maina sy honoana. Manahoana ny fampiaranao an'izay ao anatin'izay ihany koa dia niresahan'ny taridalana fa hoe rehefa hanampy koa nefa isika dia tsy maintsy mihevitra ny ara-panahy sy ny ara-nofo satria izay ny fanasoavana ny hafa fa raha ohatra ka ny ray amin'ireo ihany ny hoe ataontsika dia lasa tsy maneho ny tanjon'i Jesosy sika ny ara-panahy sy ny ara-nofo no tokony hovatsiana sy hanomezana an'ireo izay sahirana ary rehefa manampy isika dia tsy mitaky ny anampitsika ireo izay tsy mazoto miasa ny tompo fa saingy izao kosa hoe tokony aneo alemem-panahy sy fangorahana amin'ireo izay mihitsoka anaty fahantrana lalina isika. Lesona niarahantsika nianatra izany dia ampirisihana antsika ny ampiatra azy tsy izay ihany fa izao koa ilay niresahana ary mila fitandremana mihitsy hoe ny fikarakarantsika ny olona izay tsy manampy ny tenany dia vao maika mety handetika azy ao amin'ny akamoana ny fahantrana ny tsy fahalalana onony sy ny fiheverana fa hoe mety ho azony maimaimpona avokoa ny zavatra rehetra ka mila beazina dia anjarantsika amin'ny fanampitsika ny hafa
no manomean'izany fanabeazan'izany amin'ireo izay mangataka amintsika fa manana tombambidy lavitra no ny fanomezana vola mantsy ny fandaniana rondo sy ny fotoana ary ny fihezan'ny tena manokana satria izay tokoa ny hoe fitiavana marina anaty fivavahana marina ka fanolorana fiheverana ny hafa fanomezana izay takian'Andriamanitra mba ho ataoko so ataonao koa izany dia izao izay mpanaradian'i Jesosy marina ametraka ny fananany sy ny momba azy rehetra eo an-tanan'i Jesosy andesasenao mba hanao an'izany fanandramana izany ka amin'ny alalan'ny fanampiana ny hafa amin'ny fanohanantsika ny asan'Andriamanitra no hanaovantsika an'izany apetraka eo amin'ny tanan'i Jesosy asa tsara mantsy no vo izay takian'i Kristy amiko sy aminao dia teny mamy asa soa fitsinjovana ny manitra sy ny sahirana ary ireo mijaly mo afaka manao an'izany sasenao Kristy afaka manampy asanao dia andeha izy ny anteherana sy antenaina ao anatin'izany fa maro mantsy ny tsy mino ny banky ny lanitra kanefa sasenao kosa izay efa niara-nianatra anao an'izany asa soa araka ny toetran'i Kristy izany dia ametraka ny kontintsika ao amin'ny banky ny lanitra dia ampiasa ny momba antsika amin'izany fomba ny lanitra izany. Andriamanitra anie hanampy asanao eo amin'ny fampiarana an'izay lesona marobe ny rahantsika nianatra tao anatin'ny 3 volana iny izay saday anao n'Andriamanitra lolaharana isika hanome ary fanolorana araka ny sitrapon'Andriamanitra dia ny fahalalan-tanana sy ny fiheverana ny hafa no iainantsika manomboka eto Andriamanitra no aro sy pia atsika tsirairay avy. Mirary sabata feno fitahiana ary ary samia tahian'Andriamanitra veloma indray. faly tafaraka aminao indray atao anatin'ny fandarantsika mamarana ny 3 volana isika amin'ilay loha FDB hoe mitantana ny fananan'ny tompo mandra-piaviny ary atao anatin'ny herinandro faharoa folo izay anaovantsika jeritodika androany dia hoe ireo valisoan'ny fatokiana no lohatenintsika ao Mateo 5:20 ny andininy fa 2:20 no andininy fitadidy izay ny fampiarabantsika sy nataontsika tsy anjery teto nandrian'ny herinandro manao hoe tsara izany ary mpanompo tsara sady mahatoky nahatoky tamin'ny kely ianao dia hotendreko mpanapaka ny be midira amin'ny fifalian'ny tomponao meloha ny anaovantsika n'izay jeritodika izay dia araisiko fifaliana ny manasanao andao iaraka ivavaka isika.